Mama! Oa mama! Mama! Zany zanakao e havy zany Franco. Andro efa folo aligny zay vao hody Liana. Ohatry tsy zaza mpianatra akory reo zanakanao io e. Nda ampidiro zanakanao fa za koa mampiditra zany ny any fa niky am tefatsofigny izy. Nda ampidiro zanakanao malôha maraindraigny koa zay reo mikoragna. Ah ndraso izy nisokafiky. Oa zalah, mbola tsy tafiditra an-tragno antegna efa hoalahoala regniky ivelany eto, mateky niany tô niany e. Ao midira, anatô moa liana mandeha aiza fô natô aligny jiaby io zahavo montre zay efa folo. Kara tsisy ray aman-dreny mitaiza fô nandry kely fa hagnao i. Zebka mama zay mbola taritara kely nandeha tamin'ny namako tagny. Mpianatra kony ana ily lianay tsy tokony hody haligny zany. Ia haiko koa ndraiky zany mama fa za tokony efa misy karatra e. Ia ana na misy karatra zany ana koa mbola volominay zahay mamehy ana. Tsy haiko e sakafo miomana ana fa resy babanah zany hikoragna marandraigny. Izy kaza tsisy ty volagna ana. Za hitanah e koliana tegna fa te hinôra aminah io. Ho za ndraiky mama e! Za edy mama tsy hoe mamalivaly anah fa hikoragna raha marigny zaha. Anah ite mbola zaza moa mama tegna tsy nagnanotry raha atako tô tamin'ny anah mbola tsy nitondra tokatragno kagny mitovy tagno aminah tô ke tsy ary nagnano raha nagnano tô anah. Za tsy nagnano iliana e fa le olo kô tia za nankatia zaho nindesiny tamy ray aman-dreninay tagny avy eo mahazo lalagna tsara zahay o tsisy bedy zany. Pah! Za boka mama tsy mety hagnano zany e! Siaka anare fa haiky na raha zany mbola tsy avy eto fa magnanita anare indrindra eky indesiko eto ao izy mahay matinareo eky donc za e! Ino foana moa resaka nareo reo tsy mety vita ty? Efa ho am folo sasany aligny izy io. Za edy manontany anao Liana, fanontoniagna raiky fô valiana. Za ve tsy mikoragna aminao eky niany haligny fa maraindraigny antsika reo magnano face à face tsara be. Anah io mbola hianatra sa hanambady? Oa. Ke za boka papa tanora, za ndraiky mbola hianatra moa fitiavagna zany boka tsy maintsy etat satria am taogno anazy ke io tegna hagnano azy marigny. Tsy ohatry fanaovanay azy nanaovanao azy io. Aiky jusqu'à folo aligny anao tsy mody, anao ko vonoin'olo am lalagna akagny. Za kony papa nisy olo nagnatrika e. Ary zovy moa olo manga tegna mankalefaka anao isan'andro io, mba indeso aminay etoy edy zavanay izy io. Papa mboza masiaka magnanio edy na indesiko eto kony za fa matahotro fa refa masiaka magnanio edy. Ke zahay mavozo am raha mahazo anao io anao olo mbola tariminay akato ka zany zahay mamehy anao zanako olo jiaby io mba misy mandeha fa tsy mandeha aligny be ohatry atanao io ohatry tsisy zaza mpivehy zalah anao io. Ya papa fa tsy atako eky am magnaraka basy. Zay hitanako liana tegna fa te hinôra aminah io ampodiko aminah ndreky zany. Anah ko mbola magnano iny magnaraka tegna toravako tsy ampidiriko an-tragno eo anah mandry an-tany eke. Hein! Ah za baka tsy hanao ra lasite fa ataoko mahita za miaraka amin'igny ravinanto mivônivôny tsy mahalala fomba any zay. Hatsaragna ny miboaka atao zalahy ke miboaka amin'ny ray aman-drenin'ny ologno toy zay agny mivônivôny akagny zanak'ologno atao magnania. Izy agny zay zao magnetsika izy bity izy agny tsy voasiakan'ny ray aman-dreniny. Anao ty isaka mody ato voasiakanay ato. Milakilagna ake koa tefa-tsofigny hely tsy voatipaka. Anao mba mandiny anao Liana fa vaiavy anao io. Aoy, zay fô koragnana ka. Amaray tsika roy, lavalava koragnantsika roy amaray. Tsy mavalivaly tsara be anao. Tsaratsara aminao donc aleo mijanona fianarana toy zay ekolazy lany amin'ny fianaragna anao nefa tsisy raha aby. Zay. Ndana mandeha mandry am fandriagnanao ay. Ya ok mama, bonne nuit nareo a. Za dia nitany anao edy ramamany azovy maholo ny tegna makalefaka liana io an! Oa! Na za mbô tsy mahay kentany ana zany. An! Anà baka tokony mahay satria anareo reo i miaraka miaigna aketo isan'andro, zaho efa mantsagna be vo avy ndraiky harivariva vo mody avy miasa avy agny, ke tsy haiko mihitsy hoe azovy olo tegna makalefaka anazy io eto. Aiza moa hitako zany izy mandeha mianatra any kony agny anaovany izany fa tsy an-tragno akato e! Tsy hitako baka. Ke sao dia tokony alainao izy rehefa rava mianatra dia tsy maintsy hitahitanao agny fô baka momba io. Oala, tsy zaza madinika le egny à l'école agny zaza geda boe. Ah tsy maintsy miditra amizany atsika ka ty, tsy maintsy miditra amizany ianao, za vao mpola ditana azy amaray rava firy izy de tsy ko l'école njareo agny, aramaso azy magnano hitany mitsy ianao, tsy maintsy hainao fogna olo makalefaka azy io akay, eo amizay tsika mahita ny atao. Hum ya, andraso fa tsy amaregny zany ataoko. Aoy. Zay fa za andeha hiboaka hely malôha fa hitako nafana mitsy andro nifamaly tam zaza igny teo ah! Aza masiaka de na sao de taritareko hanigny amaregny masaka zany de nga raha maso zaza zany e! Ah eto tsisy boany siaka zany fa za mila mahita hoe azôvy ologno io, olo am quartier ty sa zaza mpianatra mitovy aminazy sa ologno efa miasa? Ny atahorako fô sao de mahazo an'ty lahin'ologno. Ah ya amaregny zany hitako fô izy kô misy. Oa zalahy, le hanigny mbola tsy avy fogna? Izy amin'io nagnano ravina huit heures, izy amin'ny efa firy, za amin'io raha nagnatry goûter nazy avy eo vola vidianany kiraro. Tegna koa masoa tiako ny karaha tany liana igny za petrapetrany aketo. Ah! Igny izy avy igny. Hum! Ary tsara koa lamba sikininy toy. Hafa ela moa natety chérie. Oa zalah, olo miambigny reko zalah karaha miambigny minisitra e. Hafa ilagna ny naviako teto zay nandigny anah. Tena azafady Frédéric e! Zahay taboka nagnano interro zay de somary taritaraiky kely, tegna azafady ingahy nampiandry anah ela e! Kay nankôry zany anah nody lahaligny tsy voasiaka? Hum kôsiaka zany boka aminay ô ka hotry migiaka rano. Afa tsy nasôva zany na zaziketo tara iny mamako boka mahay upload tanà de hitany ka zaziketo niany raha kofa hitany tara fa voasiaka e de fa tsy mifidy raha asiagna zako zareo akao e. Ke manakory eky zany Liana? Ary za hitanay baka misy asa atako mampikony akagny afaka deux semaines. Hum zao tô nde agnaraka anao e, tsy maintsy agnaraka anah za, zao tô tsy mahavita miaigny tsisy anao e. Oa Liana, anah kony olo mianatra e. Ia, haiko ny za mianatra e, fa zala hosanake e, zao tô tsy madigny zany e. Eliana, miravogna huit heures ana zeo i. Oa mama. Ah, salama tompoko ô. Ia, salama zay hitanà tsy marary kaiky anajy mankalefaka zanako isan'andro i, anà mampody izy haligny dix heures jiaby an-tragno igny, tsy dinihinà mô zanako i mpianatra na fantilahy be magnani mankalefaka zanako i. Ah, tegna azafady mama e, tegna miala tsigny fa Mbola ho avy ndraiky zaho antsia aminareo ray aman-dreny andeha hangataka azy. Za tsy mila zany edy aza mangataka zanako zany le hiteny aminah fa za tsy mila, zanako io mbola mianatra. Tsy nampoiziko mintsy Frederic nama kalefaka zanako io, atsika amin'io olo quartier io araiky aketo nefa nakera fa mitsiriritra zanako io edy igny. Mody anah Liana ndao mody ho zaha. Ambarako papanah tsara ny any avy an-tragno ka. Ia, veloma Frederic e! Courage fon. Ah, ia, ia Ehe Liana. veloveloma nino koa allo na Liana mody sakavy ambarako anah Frederic miomana nave moa zahay vahininao agny. Ehe, ia ô, ah, mandroso an-dragno fon are kofa tonga akao. Hum, ah, miomana? Raha fahitako mamay be zany kele mbola janona ake fogna zah moa. He! Ke tsy haiko baka mama mahatonga anare sarotiny be magnani. Zah Liana tsy mila igny e, zah tsy tia olo tsy magnaja olo be magnanigny. Izy baka efa nivôlagna tao hoe hiseho aminareo izy ozy izy mbola masiaka fogna ana. Hitanà Liane e! Mijalinjare mintsy tsy hitiavako zare, zahavo edy raha agnatin tragnonjare ka tsy hainà ino hasandre, asa mpangalatra aby izy reke. Anà ty raha magnanjany? Zay sy babanà niany tsy maintsy mandeha antragnondre eo akagny niany tô fa anà mandoky antragno ka. Humm ia, fa raha angatahiko fô mama aza mitory ologno e! Fa haina re tsara fa za tô tsy nitireny fa nagnenky azy an-tsitrapo nagnanaovako zany moa tsy nitireny. Mantsintsina na liana izy ko mbola mipetraka aminay zahay mamehy anao za ary raha koragninay tsy maintsy rahanà. Aô eh eh! Ny hevitro farany fogna vitaigny malakilaky fianaragna tô mbô misy ialagna anare agnanaovagna vadiagna. Hum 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 karaha tsy ho hitako eto fianaragna vitanao amin'igny ko tsy raha gadragna hely zigny. Ouii! Kô tianare ny hifatesako gadranareo edy maman? Eh tsy haiko e fa babanah tsy maintsy maharegny raha natana teo igny. Inona tonga Frederic tonga de nalika saky tonga de efa lasagna ary izy nivôlagna hoe mampikonokono mitantagna. Sao dia mba misy afera tsy milamigny mahakasika zaza vaiavy iarahagny? Haa ho ratsy raha. Ary problème ingahy tsy mbô milaza raha marigny fa tonga dia efa lôso izy, sao dia mbô za ndraiky mibata problème eto. I i i tragnonjare patalon nazy mintsy izy mitapitapy regny agny aloha kônkôgny igny. Ay, tegna ato marina tranon'i Frédéric igny. Hody ny ato ô! Hody ny ato! Ah, ray aman-dreny, mandroso! Salama re tompoko ô! Ah, salama anao tovolahy. Aiza rahalahinao igny aiza? Rahalahy ke? Nagnino moa izy azafady ray aman-dreny? Ah, fanontaniagna fogna valiao tovolahy, aiza nanda nan tany nomban'i Frédéric? Fa zahay mila magnano face à face aminazy fa ho ratsy aminazy raharaha ty. Are boka milamina, za boka zokiny, ke mbô tiako ho haio ino raha natany tagny, za boka olo mitarimy izy antragno ato. Zao raha ambarako anao, zanako ahodinkodiny, tsy hainy tsara be moa fa mbola mianatra izy igny, ke za tsy magneky fa toriko zandrinao ingahy. Ary aiza moa izy? Izy koa tadiavinay moa tsy enao e! Izy koa niteny nangala sakay nazy tsy haiko tany nomboanay. Hein! Aza magnano vazaha mody miady eo nareo ingahy a! Sady tsy anao moa le Jofa sa i Azovy agnaranao izay? Tsy Jofa anao zay? Ya, za Jofa, rahalahin'i Frederic. Zay indrindra baka. Dikazany hagnano vazaha mody miady zany anareo mpirahalahy. Sa mila afiko aminao problème ty? Ah zahay efa samby geda, zahay efa samby amin'ny fiaignananazy, tsisy tokony idirako amin'ny problème Frederic. Ke aiza tany nomboany? Anao tebaka nivolagna hoe anao mitarimy izy. Dikazany tokony hitanao tany nomboany. Oh ramose. Izy koa tsy nivôlagna tany himboany izy niala teto e. Sakinazy nalainy, afaka tagno araiky koa izy mipody aketo fa le tany himboany tsy haiky. Mazava baka zany nilefa izy zany. Andraso lianina fogna antaniantsika adressegny mba ahaizantsika tany nilifasan'i Frederic zany. Dikan'izany hainao zany zanaka Eliana mpandeha aminareo ato. Hainao zany sa tsy hainao malôha? Ia, hitako ndraiky ragnako zay o. Ndesindesiny aky fa ndehandeha aky. Haiko moa izy io zanakare. Tegna ialagna tsigny aminare moa tsisy raha haiko raha momba zany e, za magnantegna zify tsy mpianatra. Hein! Ay! Fa raha angatahiko aminao Jofa a! Za tsy mila anao miala amin'ny tragnonareo io. Sao dia milefalefa eo ianao fa tsy maintsy voasarakorako amin'ity problème ty ianao dia efa sakavy ambarako anao zany. Ah! Tsisy raha tokony lefasako zany, zandriko anefa olo geda e! Tsisy tokony idirako problème anazy ke zany. Oh! Tsy possible baka zany tsy hentany mbony zandriny zany e! Aleo tsika andeha Franco e! Liana fody resentsika antanentsika tany misy Frederic. Tsy ambelako vita mort i Jofa a! Anao aloha araiky am zandrinao fa haiko tsy marigny mihitsy hoe tany nombana zandrinao tsy hainao. Zay fa zay andeha ingahy. Ah sao de mbô hifiko amina androko ramborambo cyclone toy e! Allo anadiavigny hely lalagna andeha hagnano vakansy ambanivolo agny. Ah zalah, tonga mampokona eh! Fa nefa ndreky tsisy olo haiky aketo na olo raiky, tsy maintsy mamaky tany zany zaho, na tany ipitrahako amin'ny tsy haiko hoe aiza, hum aleo tsy maintsy hanontany olo za fa ho ratsy ty eh! Andraso ry zalahy mipetrapetraka am parkazy reto anontaniako, sao de fantratran-dreo reva aketo ny antony andre parkazy na bazary, ah tsy possible a! Alegno tany olo. Ah! Karakôry manafo? Ha! Karakôry manafina ka! Ho aiza moa anao zany? Andeha Majunga sa Ambondromaso sa Antananarivo? Aaha! Atsika tsy mandeha fa mijanogno eto fogna e! Fa za fogna tsy haiko nisy raha nangatahiko aminao. Ah! Inona moa zany? Sao mbô misy tragno tokony manjary pitrahagna edy aminao agny? Za i bôka vahiny, tsisy raha haiky aketo. Zany! Vahiny? Na havanao tsisy am tanàna eto? Mazava ho azy e! Tegna tsisy olo haiko foky aketo, tsisy havako koa. Tegna mampanahelo anakahy anao zany. Za koa anie vahiny ohatranao io taloha e, tsisy olo haiko eto taloha, nanontany olo za. Koa toko tongavana zany hanao problème nao io, tsy magnino anao hipetraka aminakahy, sady za raika koa anie trano ao e, amizay miaraka manefa hofantrano tsy magnino. Ah tegna misaotra anah laolo fa koa tsy anah aza tegna tsisy tany nivantanako e, ary io zady raha tsy mahadiso azoa magnarigna anao. Ah! Agnarako MC Mandresy Benjagnahary e! Azafady nenao koa zay. Ya, faly mahafantatra fa za kosa Frederic agnaragnanakahy. Tegna faly mahafantatra an'i Frederic fa lasa mpinamana tsika manomboka niany. Zay Frederic. Ya ya, tsy magnino zany. Tsika Frederic mbola tsy zao mode e! Tsika mbola taditady vola parkage eto mirikarika tady passage regny. Ah ya, tsy magnino zany Mandresy e! Tsy maintsy zay lera nodiana fa tsika mody. Azafady Frederic a! Mbô ino moa agnaty sac-nao be io zalah? Aha, reto lamba fo agnatin'ny stoa tsisy ino. Sody mosary elah Frederic a! Ty misy 2000 andala lah misakafo amin'ny hotely loha e! Ah, tegna marigny mitsy e, tegna mazondahy mitsy anah fa tegna mosary marigny zay io. Ah zalah, tegna mahatamagna zah aloha mampikony eto, ary tegna mety anaovagna rikarika mitsy aketo tsy koa tadiavam-bola, zay, mety tsara ke. Zah koa fa tegna milamigny tsara, mahita tragno, tsy maintsy afary client-nay igny mipetraka atoa zahay, zay mitsy hevitrinakahy. Azalahy, Ty dok hevan raha vahiny ingahy mibaby sac be toy eh! Raha somary nitoniagna hely sao de ndefandehin-draha fô. Ah karakôry le zamana e! Misy entagna maminao agny? Ah ya, entagna izy ty fa entagna anakaha, nanakory? Oss! Tsara entagna anavy agny fa raha hafa be, vato! Aha, atsika tsy mpagnano affaire ny vato zany, na atsika ry nahanigny hohanigny efa fampitadiavagna eto tsy hita. Hah! Kaiky zany ena ty bande vagabond. Ya! Zao zalahy izy e! Ndraindray nareo metimety aminareo asa to fa tegna tsara. Andeha angady vato agny antsika. Manankory? Mahavita asa carrière anao? Ah! Andraso malôha e! Na zeto na tragno mpitrahagna mbola tsy hitako ilay fazana volagnina aminakaha. Eh! Ingahy tô tsy mazavazava tsy ndraiky dahalo nilefana i rô? He! Aza fagnambanimbany tovolahy, zay hitanà io vahiny, ary andinagna amin'ny hotely koa zay efa tsy dahalo volagninà zany, zay fa za fa mitaditadiky manomboko zay io, ha! Ary zao basizy ralahy anapika mbo za moramora miakatra be magnano io, sao de am tany nialanao agny mbo misy olo mividividy vato regny fa tegna misy le tsara ny aminakahy ato e. Oa zalahy, satriko ana teny gasy e! Za fa volagniko aminà aza ary karaha anao, mbola arahanà fogna za. Tsia! Mbola vantihinagna hazo mafy dôko baka le baba igny zany raha moramora mavignitry azy io. Ndraso izy ambesako izy voky tsara ataonky aminjay izy andatsahako koragna ny vato ty fa mety zay izy tegna hino koragna anah tô. Akako ny zanakao e, tsy homan-kanigny. Ha! Zay zany mahatonga ankera teto raitry no moaly, voatra ankera teo. Ino ma mahatonga izy tsy homan-kanigny iny? Sa fa voky? Ehe, tsy haiko e. He! Zay ndray le aretim-pitiavagna zay. Aretin'angomagna anie io e! Antsovy edy izy, antsovy mandeha aketo izy. Dika zany baka izy tsy mandeha lekôly koa. Izy ndriky felany eky, mandeha lekôly moa tsy haiky. Nda antsovy izy, antsovy izy, eo mantotry akaiky akaiky latabatra eto. Antoniako tsara raha mahazo izy. Ah ia andraso. Atako agnaty sac akato agny lambako tsaratsara jiaby. Ambilà le sasany boriboriko reto le fisikiniko an-tanàgna reto ambelako eto. Za handeha tsy maintsy magnaraka Frédéric fô za na tianjare na halanjare. Za halagna amin'olo tiako ambara le tiako. Hum mafemina raha mahazo za zany. Wa Liana! Liana! Anà miboaha! Hum. Anà miboaha ho za papanà mitady anà. Efa firy andro zay anà tsy mihinan-kanigny ake maratra fô vary masisoka. Humm i aza ve havy. Miaraka aminah zay kony enao e miboaha ao za miboaha malaky. Humm havy za nariko ny zalahy mandrandragno fogna za tô havy humm tsy haiko boka raha môrsiavanareo olo hihinagna za tô tsy tia hihinagna tsy mbô zaranare kapoakam-bary mihegny za tsy homan-kanigny humm. Ao manterake eo am sezy. Humm. Le tsy mampihinagna anao io dia zavao aminah fa tegna tsy azoko. Anah ikama voky rivotra sa voky ino? Za papa tsy tia hihinagna. Hay, tsy tia hihinagna zany ianao io? Ya. Hein. Za liana aiza maroto anao saka be loha io. Hologno nankadrakalefaka anao fa nilefa. Anao baka koa tiany tokony tsy nilefa izy. Matoa izy nilefa ao raha. Hainy raha hainy fa anao tsy tiany fa ankalefaka anah fô izy. Zany raha tany agnaty lohanao tsy nananao hanigny aketo zalah. Aoy. Za mipody avy agny mbola regniky anao tsy homagna. Agny koa tsika mifankahita a. Ary ianao moa miditra firy ave raha firy ny any? Amindrozy sasany ave ravogna amin'neny igny. Aterinao mandeha lekôly izy ramamany. Aba! Za geda be tô ke mila aterigny manankôry koa, tsy zaza. Ary enà baka mihinana koa tsy tianao aterigny. Humm! Za ve homagna fa mbola misy raha lamilamy kely am kahie naha akato. Hein! Defa sakafo vilagny Kylian a! Matoa izay ndraiky mamanà mamorse anao mianatra, misy dikany. Fitiavagna zany takatra anao foana koa fa helahela eo. Fanoitra amizany ara raha ho hisy. Lasa fitiavagna koa no mitady anao. Ary io takatra anao foana. Vaiavy mahay koa ny tegna tsara e. Anao ze ohatra hoe andeha hanambady zegny, volam-dalahy ka anao sahiragna e. Defa volanky aminah zany. Za vao mamanao ndre. Izy eo koa doko sagnatria ny vava maty tampoka za sahiragna mamanao io. Oala! Atana regny ny zaza ke faiblesse-naha. Ehe, ataoko regny mitsy baka le raha beka afany tsy agnaraka raha nataonao io. Za tegna tsoroky aminareo mba tiako anao ka ty miasa fa tsy midoko aketo fogna. Magnanjany koa anao Liana. Anao mbola tanora magnany mitsy magnomagna ny hoavinao mba tokony mitady hevitry koa anao miasa fa tsy miamby le velomy foagna regny. Ke za tokony papa mianatra e, tsy haiko fagnanaragna tsy mety he fa tô afa azoko honogno raha jiaby zany papa, za tô mianatra fa magnomagna ny hoavianaha. Eh zalahy eh! Hein! Ndao ary e, ndao! Ndao fa mbola hifankahita tsika. Rehefa tonga amle tsy nampoizinao amizay enao mitomoagny aminay ety, any koa tsika mifankahita lianina. Defa sakavy ataoko hainao zay. Zay, ndao anao mandeha, ndao, ndao. Anao avy eo mihinana akeo. Humm ia. Fahitako raha tany igny franco ty dresse-tsika baka azy igny avy eo aminjay ny izy malalaka amizay raha tiany ehta. Eh baka tsisy olo dresseny. Za mamelogno izy ke za ndraiky dresseny. Tsy marigny aminakahy zany. Fa za raha va miasa harivariva, antoniako izy alefa manambady sa mbola no fianarana? Koa misafidy andeha hanambady izy, tadiavako hevitra ahitako an'iny Frederic iny de alefako mibalabala agny izy. Eh mamako ô! Marigny eky raha jiaby nikoragninare regny moa tsy vitako zalah miaigny tsisy Frederic tegna marigny eh! Miezaka eky za zalah fa herignandro nandihanany Frederic zay mbô miezaka za magnamboatra saigna anah fa tsy mety voamboatrako ny zalah maty zah eh! Tegna leko za ndeha agnaraka tany misy azy feky tsy maintsy hitako fogna izy. Fa za mandeha lekôly eve tsy maintsy mandalo am Jôfao arô, agnontaniako tsara hoe aiza marigny tany misy azy tsy maintsy mikoragna aminazy fô baka izy. Tsy maintsy ambarany za fogna zany haiko zany tsy maintsy evôsany. Fa le raha tegna mahagaga za hatreto aloha koa, Jofa moa nagnino tsy midoko am tragno nisy zare teo igny, afa mipetraka am namany fogna. Sa raha efa nihorohoroan'ery papa koa fa higadragna izy? Tsy azoko mihitsy anie ino raha tena tian'ery papa hatà io e! Za fa tsy zaza efa mahay raha tokony hitako. Io ndraiky raha atan-jare magnorohoro ologny fogna. Za tsy tia raha magnano tô ho tian-dre faty baka zaho i. Antegna le zaza tokagna hely tô ndraiky raha mahazo antegna. Ke ho za edy e! Ke raha io moa mba tegna azahoagna vola marigny sa vandivandinà fogna? Hein! Patron nareo tsy mamitaka. Tegna azahoagna vola zio fa mila olo mahita marché zalahy e! Za fogna vato aminakahy tozy 600 gramme mitohy nefa tozy firy gramme na mandiniky an! Oh ra Fredy e, aleo tsika hiala e! Andraso mandresy e! Andraso fa za mbola mikoragna amin'ingahy tô fa tegna misy resaka important be misy koragnanay ato. Calme anao prince de papangay, efa mazagna hitako mampikony eto ana zay. Sao de na mbô mavita agnaraka zay nde agnady carrière akagny. Tegna tsy mahay lalam-bato za io tovolahy fa aleo za hirikarika foana eto am-parkage eto a. Ay! Ok bas, na zany baka tsy te hita lalam-bola. Ok bas e! Zay o mbola misy koragnana hely. Ary zao bas izy e! Alao ny zagnano le asa aloha, alifasy malôha avansy, aminjay za mitady marché n'ologno mividy vato io. Satria bôka za fa tsy vita asa hafa eky, satria nitady ologno zany tsy môramôra zany nitady olo vidy zio, ary antegna moa mihinan-kanigny tsy maintsy mila vôla. Hein! Tsy magnino ndraiky zany fa tandremo mamitaka fa haiko tragnonareo ary tegna kotroko hely. Atsika tsy mamitaka zany e! Za nitady vola ary deko aketo e! Za tsy mamitika zany fa tsy maintsy ataoko tsara fogna asanakahy. Ty malao basa e, 200 izy ty fa za mila mahita olo hividy vato igny ihany mila hitanao, mila hitan'ny masoko koa. Ok zany e, matokisa anao. Zay fa zay io andeha e, harivariva za magnantso anao am telephone, aza vonoiny telephone anao. Ok, ah zalah, ohatran'ny ho tsara fogna asa ty e, afa nahazo un million malao za jeto toy. Hum. Zay, ambola malôha handeha am bar arô igny, arô mba migiaka raha manintsinintsy, ako mandiniky le raha tokony atao. Handeha ho aiza moa ialahy ty Frédéric a? Ah! Zay ela aloha andeha ary am bar nigiagiaka raha manintsinintsy hely fa tegna mila raha manintsy mitsy za zany. Tegna marina zany, za koa anie mbô te higiaka e, alô ary e! Alô ary e! Tsy magnino, fa saika avy ambarako fô mandresy e! Atsika tsy migiaka toaka fa boisson fa giantsika niany. Le ty ko lesy bandy sarim-bavy. Nagnino lesy tsy atao toaka raika? Ataovy kintsany ny anah aloha e. Refa tsy higiaka toaka ialahy. Tsy magnidy zany e, natako izy fa nakaha raha mamy fogna. Zay, ambilazany tototra aketo misisisiny aketo, etsy za mahita olo tsara mandalo am lalagna toy. Ah azafady Malesy rô, hay nama vavy mandalo igny? Haiko iny e, anaran'igny Armela e, varotra tongolo eto Mampikony eto iny. Hum mivaro tongolo iky ary izany anie tsy ratsy. Andraso antsointsika fa namana izy e! Sady reny anie mbola tsy manambady Frédéric e! Vehivavy mavelon-tena tsara mihitsiny. Zany? Ya, mety zany. Sady anah fa baka mana filazana mandresy tsy mipetaka am raha tsisy ditiny. Ya, alao tonga de antsointsika izy e! Asa manakory client zay, ela zany alalako tagny igny zay oe, ary izy regniko farany zay o magnano andeha atoy, nefa tô amin'io tsary ndraiky nandianany ary tsary hitany koa, hein, taolako very fogna izy koa mandeha tô eh, oa zala, ary tegna tonga ny mandeha sy mandeha tô zala vaiavelo toy eh. Hisy seza ary mialà mipetrapetraha e! Eto tsika migiagiaka eto e! Ya, ok, merci mandresy. Salama anao lala. Ah, salama anao mademoiselle. Afa regniko magnaragna anah tegny ary mialà o. Zaho Frederic agnarako. Faly mahafantra anah zaho ry Mila. Ya ya Frederic zaho koa magnano zany faly mahafantra anah. Aza lah, lava be le resaka nareo Frederic fa somary mikisaka kely am sisiny ery za fa higiaka toaka eto za de eto koa za mbô mandinika ny anjarako e, fa alefaso koragnanareo. Zao izy ry Mila oe, zay hitanah io patron ny vato, ke za koa moa zany vahiny aketo De mba magniry zany zaho te angala namagna anao izy koa zao ta. Ataovy tsara Frederic koragnanao e, zay hitanah io kony mbô mpivarotro koa e. Fa le namagna tena koragniny zany tsy de mazava loatra aminah. Tonga de tsoro aminah fogna hoe hankalefaka sa hangala vady zah. Karaha aholakolaka aby ka koragna zany ndry. Ary ana zany mpaminany Armela ô, alezany araiky farany tegny volanky aminao, ana alaiky vady. Zany Frederic, za amin'iboka olo vo samba nahita kay fa hangala vady raha koragnina. Ya, marigna na vo sambako hita zany fa za misy baka programme anaka aminah io hangala vady. Sady atsika koa moa mbola vo samba nifankahita Frederic, ary teny koa mbola vo regny, e fogna atsika fa nifankahita ake fogna. Anao indriky tsy manambady am tany misy anah io agny. Aaha. Atsika tsy ary nisy zany atsika ry Mela ô! Zay hitanà kôrô fa tsy mipody akagny kay fa hipetraka atô mitsy. Eh eh, ano marigny vandinà zany Frederic e! Raha zany ndreky baka tsy maintsy hita ake fogna fa toetranare lalahy hafa heky. Ao, ale janontsika eo malako raha igny fa ino ma le raha giahana zay io? Giaka boisson mamy anà sa giaka labiera? Ahan, alefa ambony latabatra fogna giahantsika Frederic. Aa, eh eh, marigny nenà ô. Zay ndraiky Frederic misy raha hely tiako angatahigny aminao eh. Aha. Arô agny baka misy entagna tiako hividigny zay o, ray hetsy vidigny zy. Raha zany tongolo. Asa mankôry? Ya, tsy magnino zany ary Mela, zany baka velon-tegna zany, tsy manjary ambela, fa ndraso fogna lany fogna raha giantsika toy, atsika aveo mandeha mividy raha zany fa tsisy problème zany. Sady tiako koa bka na namako mandeha mividy azy enah koa mibata azy ve mbô tsy lany vôlan'ny docker. Zany ary Mela sy koa resaka velon-tegna zany antegna tsy atako somonga a, tsy magnino fa atantsika raha zany. Raha diako aminao akato i ragna tegna andeha agnontany misy Frederic e, tegna mbô tiako ho ebaka moa zay tanà efa mijaly saigny zay tanà io. Ya, izy baka efa nambarako anah tamin'ny afoko omaly. Izy io zaho losogny mampikono fa andraso malôha izy antsovintsika mikoragna aketo atsika samy maharegny feonazy hoe ahaizagna ny tegna marigny. Ary mampikono volagniny tsisy raha haiky agny agny tsary ny diaviky. Izy aveo aminjay kôfa azontsika antsogny baka ambarambarany tany pitrahany anave raha juste manjôzô fô eky. Aa mah mbô tiako zany e rentsôvy izy ragna koa e za tegna mila maharegny feonazy e ary aminay ao ka raha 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 azahoagna telephone zany ndiko ragnesagna aminazy. Wah zone libre sy tondreo eh. Aza tapahagna basy e mblà fogna mblà fogna zahavagna azy. Allô. Ah Frederic moa zany? Ah nanakôry zo? Zany izy. Ya, aiza moa tany misy anah io rô? Za iro mampikony etoy eh, nanakôry? Ato baka ragnao ahilahila fa tsy mahavita raha, te fantatra tany misy anah zany eh. Ino moa raha teny aminah ka? Eh mitady anah izy eh. Izy io moa Frederic za tô tsy mbô nifasagna friend eh am tany misy anah zany akagny, anah donc tegna tsy ngôma za na mbô agnantsognano tsy etana. Oa, zimo anah ka marigny liana. Humm za kony tegna ngôma anao ato e. Hitanà liana e, andefa vola za avy aminao, atana frais zany. Ia. Anà mila miala marandraigny be kagny e, amizay anao mba bonne bonheur tonga aketo, fa za ndraiky tsy miala am parkage aketo zaho mandigny anao. Humm ia tegna tiako zany vadiko latsaho malakilaky moa za tô tegna fa te hita anao e, latsaho amin'ny piscine ragna tô fogna. Aroa zady liana e, manakory homana ndraiky mpampanaka ao. Mbola mitady za fogna. Oh sady anah ngiahy azy mandehandeha tô fô affaire mbola mahamay o na za ze tsy mahazaka am quartier ntsika rôy. Tegna aza mandeha tô feky enah vadiko fa mafy fizahavagna anah okato e aza mandeha tô fa le fô za mandeha am tany misy enah. Kesy vao maika gidragidra aminah raha zany lianina. Ehe ze poany fogna ry entana efa tsy saigny enah mitonga za zany fa fônaha mbla za ndeha am tany misy enah. Ary karatranah lianina ndeso e! Za ty aza tsy hiaraka amin'ologno tsy ampy tany fa manjary mampisy problème. Zany tsisy olagna zany fa za miala aketo tsy maintsy minday karatra fô matokisa za anaty akô. Ke manakory tanà ka zoky lah. Ah tanà ato ndraiky somary sahisahiragna fô anà kony tsy tsara nivandravandra tô loatra mô atsika manjary idirany problème. Ary zao zoky lah e. An. Andifasako vola laze io de amenà liana atany frais de ambiny amizay zany alainao. Ao eh eh. Misaotra mialoha eh. Ah nagnino moa za Frederic izy koa vidianana Ah fa tapaka koa ny telephone. raha toragna hoe. Oa ah sany tsy haiko Atsika e. ze fa mandigny vola zany alatsany tsika ve miaraka mandeha mizaha cash point angalagna vola zany. Hum tegna marigny moa zay hitanay tegna fa meky te hita rahalahinah maty zalah za aminazy igny e. Ary ho za ndraiky ragnao e. Hum. Mbô fomba akory moa ialanao antragnonare ka sao deboka hampiditry problème fagnondrony aminay koa boka raha zany. Pah tsotra hely zany. Soratako amin'ny taratasy fogna ambony fandriagnanjareo akeo beka mora hitanjare baka hoe nagnaraka olo tiako zaha. Zay, zare avekeo tsy mitokotoko akeo aminah mbô fa hendre tany nomboako. Ehe, anah ndraiky baka fa hitako fa olo be io sady efa misy karatra. Agnaraka fako baka olo gedanao amizany. Eya, sady zany feky, za ko tsy haiko raha atako amin'ny ry papako io e, sarotin-drangy azy ireo. Ke dikan'izany enazia zany fa tsy hianatra moa raha andeha agnaraka le rahalahy iny foagna ke. Aha, ambilao agny aloha zany e, mbola tsy de idirako laligny loatra na hanigny hoanigny fô fa tsy midrika am bôko ke fianaragna zany idrika agnatin'ny lohako. Zah ndreky ragnao manoro hevitry anao, izy koa zah tam place-na, ale malôha anah mbola niditra am fianaragna. Satria ry aman-dreninà mbola hita moa vogno hitosy anà ziska amin'ny farany. Hum ialao agny rô koragna zany e, za tsy tia sy tia tandregny raha magnanjany efa tofoko za hanatranatra antragno aka mbola ampianà koa. Ehe tsy zany boka ziragna fô za hitanà agnaty le tegna mbola tia hanitra angôvo jiaby fa noho ny ray aman-dreny mô tsy nahavita de voatery hitanà zay zay ninà ndraiky mifanosotry am raha magnanjany fa izy ndraiky dinidinihy koragna zany ragnao mandrapahatongavan'ny vôla zany am pisy ato. Zao raha ambariko anaragna koa e, za hitanao io tsisy andro ndia hijaly zany satria aho ray aman-dreniko manankarena be ary za hitanay zaza tokagna za raiky fô zanakanjare ke dikan'izany efa za edy mandôva raha jiaby iaignanay akao igny ô tsisy olon-kafa tsisy andro ndeha mpijaly zah zany mintsy ambilà fô za ndeha agnaraka olo tiako za mila mahita Frederic. Ah zalah, tonga soa nalianina e, ato tragno e, ato place fa tegna Henà fiainagna mampikony aketo, tady vôla raha tegna mafy aketo e, tegna tsy môramôra mitady vôla. Ia, tratra soa koa navadiko a! Tegna ravoravo za zany mbô nahita anao e! Iarahantsika mitady izy koa tady vôla zany edy igny izy mirindra tsara izy koa fa tsika mifankarikitry magnano tô. Ke raha mampiasa lô za fogna ze lianina nanakôry ko fomba fialana tagny? Anà moa nivôlagna tamin'ny ray aman-dreninà sa nandeha fogna? Pah tsotra hely amizany. Nanoratako taratasy fomba ny fandriagnan-dreky nagnaraka olo tiako za ozy za de zay fa hendre zany. Fa raha mahagaga za fogna karaha maro raha valeur agnaty tragnonao akato e! Sa izy tô tsy tragnonà mô tragnon'olo ipitrahanà fogna e! Zao Julienne e, magnano affaire ny vato vadinà io e, za nahasa nakaiky eto, za nahatonga za nalaky nahazo entagna aby reo. Magnano affaire vato eky oy. Ah dikan'izany antsika tô tsisy andro andeha mpijaly antsika eky donc eh! Hum satria ô hafa feno hentagna akato dikan'izany mbola misy vola marobe ko aminazy keo i eh eh tsy ontsoko za nandeha tato eh! Eh eh mazava ho azy baka zany lianina izy ko jaly zany dia tsy ho hitanà zany eh izy ko hanigny hohaninà akato eh eh anà fogna herana eh ary lamba sikininà koa tsy maintsy mahazo lamba tsara foky anao Tsy raha tokony atahorana azany. Fa za mivolagna aminao fô Frédéric mbô zahavo hely rahalahinao akagny e! Tegna mijaly izy akagny malotoloto hely fogna kaiky moa na i raha manambola be magnanio auto mbô ndatsaha hely agnaty puce nazy eka. Sady igny anie liana mirekireky anie rahalahy igny anie fariketo mitsy e! Fa andraso fa za io mbola misy raha dinihy kely zay vao za magnafatra azy mandeha atoy. Humm zany mintsy ny tegna tsara mbô zahavana asa am hasatana ao io izy ave re samby miasa ka ary telephone jovy moa magneno rô agny Frederic eh. Ah reto ry zalahy mpiara miasa regny reto. Humm. Andrasiko izy ty resky oe tegna mpivarotra tongolo vavy igny toy. Allô. Aiza moa na Frederic eh? Za kony efa mandigny anà bazary eto oe. Ah hitanao eh! Le patron vatgny baka mbola tsy nandefa vola izy mbola tsy avy. Oa! Za kony ary melaha fa tsy vatovato zany e! Aia! Zay malôha eh! Ah! Ke nagnino moa zany tsy antognona akagny chérie oe? Zany kony vola hidriky amintsika e! Nda antognona zany. Ya, tegna mety marigny mitsy zany raha volagninazy ny vadiko fa efo anao e! Andraso tsara tragnontsika fa za nianto fa somary halinkaligny hely edy mody e! Fa enah baka affaire vato miaraka amin'ery zalahy regny mila alamigny tsara raha Zay vao tegna afaka miala ao. Aza de atao aligny loatra vadiko moa za tsy mahatokagna za raiky fogna akato. Ary andeha tahino aby moa vola marobe ndesinà regny e. Ah reto tegna ilaigny fanagna vola marobe reto ndesigny mandeha akagny satria baka arô tegna tsy voany anao tsy maintsy misy manafogna avy agny magnano demarche rano vato. Aô! Zay fa ok nao ingiako e! Fa zao fogna ko misy olo magnonkogna aky aza sokafigny tragno fa anah vonoin'ologno e! Humm aza ela fogna. Ya! Oe! Za amin'io efa seky vambany nefa mbola ny rano nandeha fogna. Ah antegna amin'io efa tsy seky varign'indrano koa tsisy olagna. Humm ko minday vola vadiko ovy agny ataoko tsara pirigny agnatin'ny armoire anay ao ka za aveke mizesta mandeha amin'ny ery mama akagny ndesiko vola jiaby aveke akagny izy agnanaovagna vodiondry anahy donc eh. Tegna Inona loatra ny marigny doko liana igny eh? Ze efa folo aligny tsy ety havy izy. Marigny fogna doko taratasy nambelany ambony fandriagna igny. Asa ditrinjovy izy narahiny io? Zaho anao tsary nahita zaza nadididitrin'io sa nieritreritra donc izy hoe tsisy olo kibo raiky aminazy noho izy zaza tokagna de masaiky magnano raha magnan'io. Za malou tegna tsoriko aminao ka ty fa za tegna fa tsy te handray izy e. Za tsy te hiasa loha ndraiky izy. Zay. Hainy foana miboaka akeo satria hirahirainy isan'andro akeo za fa geda fa misy karatra karaha ty voanjobory za fa mahay ny tsara sy ny ratsy. Hay, izy zany safidiny tiany igny. Tsy tiany le fampianarana nataontsika izy hatrizay hatrizay. Le raha mahagaga kony e, tsisy soratana tagnatin'ny taratasy tato tany nandianany. Tokony raha mbô hoe mbô magnantso antsika amin'ny téléphone zany izy mbô mampilaza hoe za tô amin'ny tanagna magnanjany e, tsy zany izy lôsogno i, tsy hay fagnarahagna baka izy igny. Eh eh, ah sady antsika anefa nametraka fitoriagna e. Haiko fa manao asa ny mpitandro ny filaminana magnano fanadihadiagna mitady zare, fa andro raika takaragna angiahy io, eo koa za mahita ny ataoko azy. Tegna marigny zany. Maninona raha mitrotra ny marina hoe aa alaigny izy ty. Salasala amizany. Fa tsy magnano filifasagna magnanio ny hitandreo fa vahaolagna. Zay, eo tsika mahita antony e. Fa haiko be fa mbola velona any izy. Izy koa sagnatria maty izy, tsy maintsy regny bingibingy fogna hoe misy razana tsisy nangala re na tsisy havagna. Fa angatagna amin-jagnahary ndraiky mba hilamigny zareo agny. Zay. De ndao zahavo sy chambre anazy akao, afodifodio la fenêtre, gadrao tsara fa hay be Mety tafisaoty la fenêtre foiko felany tantragno tato zay. Ah i andraso ary. Ah lasa saina mihitsy za am zanako io. Noho ny ray aman-dreny masiaka loatra ve de tsy saky ny zanaka tsony ny mifanakalo hevitra. Ah ohatrany mahatsiaro maneniny koa za zany am siakasiaka lava atao am zaza io. Nefa raha nitambitambezigny izy zay, nidinigny narahan-drôrogno avy eo nahitsy, mety tsy nagnano indraiky niafaragnany. Zay zao fianaragna anazy tsy vitany fa lasa nagnaraka lalahy nagnano izay fitiavagna zay. Hay be tsy maintsy hiafara amin'ny kibo zay raharaha zay ary tsy maintsy hiteraka koa tapaka lagniny akeo fianaragna. Lamban'azoko nefa tsisy ekao eh! Negadrako feky la fenêtre jiaby. Zany? Dikan'izany izy ninday lamba teo zany tegna nagnaboaka sac mihitsy fa nony anao nagnano bazary za nandeha niasa de tsisy olo tato nananararaotany nanaovany raha jiaby zay. Eh zany eh! Eh eh, efa nomaniny ny raha nataony io. Fa ambelao izy hijinja ny nataony e. Hôlogno samby mijinja ny nataony. Zay fô. Eh izy baka ndriky izy koa tsy maty eh tsy magnino izy fa isaoragna ry Jagnahary amizany. Zay, alou andeha seky malou fa andro mihahaligny fogna sao tsy mafoha maraindraigny koa andeha hiasa. Anao aloha Frédéric tegna mahay miasa e, tegna tsara asa mihitsy. De ty zany anjara volanao, de misy vato roa akao tô zany iragny lafonao. De aza atao mihoatra ny roa herignandro e. Izy koa raha ohatra ny roa herignandro mbola tsy ahitana clé mbola tsy ahitanao mpividy client nazy, Ampodianao teo fa indesinay Antananarivo. Ke otrino moa vola namena za to patron? 4 tapitrisa vola namiako anah igny Frederic de mba miasa tsara zany e, tegna miasa tsara fa mahay mitohy mitohy fogna zany le kandrantsika ty. Ah ramamany e! Wa ramamany! Wa zalahy, ke natao moa zany fa nanambady? Ah hainah fô any am tany tsy olo hay tô mila mizaha olo namagna. Wa, nanankôry zay, salama, misy olo moka ato? Salama madame. Tanà lianina e! I patron nakahy io. Ya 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 za patron nazy. Humm ya faly mahafantatra. Avy eo kosa patron izy madamiko, Lianina agnarany. Ah ya faly mahafantatra Lianina Ya ke raha tegna diako aminareo ato madamo zay agnatry volan'i ramosena io 4 tapitrisa azy io ao. Ah ya tegna misaotra betsaka tegna misaotra indrindra tompoko ô. Hehe tsisy fisaoragna amin'igny. Avy eo ko raha ôhatra zahay magnantso ramose nao haligny, aza mamaraha fa sanay tô fa karaha tô e! Ndraiky misy am firy aligny zentsôvigny tegna manabataba torimasoko ny aminjany e! Tsy maintsy mandeha. Eya, fa regny zany patron be, tsy maintsy alefa fô izy aminjany. Bon, zay Frederic fa zay io mbola misy tany ndimboagna hely mekimeky fa am magnaraka koa e! Fa aza adigna mission ntsika a! Ya, ok patron, misaotra. Keo za ndraiky e! Volantsika reto mora hakajigny an-tragno akato fogna, tsy moa kajigny am banky. Aha, allez zay kajigny an-tragno ato fogna fa satria bôka ianatsika indraindray am tsy raha ilagna vola tampoko igny mbola nijaly andeha am banky agny koa, manjary sahiragna fô tsika avy eo. Na zany na tsy zany ndraiky mbô misy tokony aterigny am banky akagny mbô hotry fatan'olo jiaby re. Fa ako ndraiky liana fa misy am banky zany e! Fa an-tragno fogna tsy manjary foagnana vôla. Hum! Zah tegna tsy tiako fitipitahigny magnan'io e! Kônkônko fogna niany varavaragna anazy tô hono. Ody! Ody ato Frédéric e! Ody e! Oe! Hitanà madamo e! Anà mampandroso ologno zany. Faiky be tsy maintsy olo nitaky trosa zany fa ataovy tsy eke za. Regninà zany? Aô ia. Ody ny ato ô! Misy ologno moka ato sa tsisy e? Ah, mandroso nge misy olo akato. Inona inona aza e? Mandroso an-tragno anà. Ehe, aketo fogna za an-tany aketo e! Aiza moa Frédéric? Ah, izy mbola tsy eke hely mademoiselle e, tsy haiky. Hum, hala koa olo mamitapitaka be magnan'igny, tegna tsy tiako. Ary ina moa zao vaiavy toy e? Ah, zay ingahy vadiny, mbola voa avy avy tany tamin'ny afokomaly igny zay. Kaiky moa Frédéric igny manambady? Mankalefaka ologno maty antsôvigny izy tsy azo antso. Boay kely magnania mankalekalefaka fagnahinakahy aketo. Harena moa ngia zôviny mpiara-miasa aminazy igny? Ana mbola tsy tonga tamam-bokony teto, zah vadiny. Kay na voavy hely niany ndraiky zah fitipitahiny magnania, tegna tsy tiako. Enga, tegna tsy haiko e, ialako tsiny aminà fa rehefa ianareo efa nody amy lalagna akagny ianareo mikoragna zany moa tsisy raha haiko raha koragninà zany. Humm, ary mbola basy zah hidriky agnatin'ny tragno ato fa zah tsy hiboaka akato niany izy koa tsy avy ake. Ary haiko izy tsy maintsy hody eto fogna niany. Ia, ok, basy manteraka eo anà fa mety mbola ho avy izy ave. Mantera misezy eke na. Za hikarakara hanigny an-dakozia io akagny aloha. Humm, karakaray tsara kony e, ataovy maromaro hanigny fa fahitana azy atao vahiny e. Hum, karaha miseho mahery ihany ry vaiavy toa tsy ndraiky hamezako tefaka izy tony ihany mô. Aa, tavitaviny aminahy andraso agnanaovako azy. Hum, mangelam-pôtsy aby masonazy mizahazaha. Tsara ho hainy fa zaho tô tô mitanagna fa tsy vahiny e. Anà miboaka agny Frédéric, miboaha anà fa izy indoko akao izy handigny anà zany. Ke, ke nagnino ma izy tsy nitoravana nibaka ka nagnino? Za tsy mataora azy, ndao anà mandeha ka. Wah. Ah zalah, tsy anà aby raha dian'zy fa andeha hankorontagna vadiagnantsika. Anà miboaha tô Frédéric, miboaha, miboaha, miboaha. Anà niany ambarako azy. Ino moa jagnomognomogno re zany aho ô! Dikan'izany baka agnatin'ny tragno ato fogna Frédéric fa tsy miboaka ake. Anà kony miboaha tô le lohan'ny vatongo hely io e! Hay! Sady efa ela ko nandrasako anah le jery ny tongolo ty! Andraso aho hiboaka akao, mahazo anah niany! Ah! Ino dia anah ino? Anao i mora agnatin'ny tragno ato fogna fa namagna mivônivôny tsy miboaka i! Zah ngiahy tsy hialaka ato fa manambady roa fogna anah ato ato! Hein! Manambady roa? Eh tsisy zany ekeo. Koragna na taminakahy tam voalohany enah tsy manambady. Nefa nena zeke kofa vantabantagna, nafara nava avy navy tantsohihy tagny. Nefa nena te karaha enah zay mangataka vola antongolonakahy. Ha ha! Moramora vavanary mila o! Anah nangataka vola taminakahy fa tsy zah nangataka taminao. Losa anah madaboaka agnatin'ny tragno toy ato. Iahe, za tô tsy hiala na za ho androandry ambony fandriagna aketo lesy ty. Ary hentagna ka ato vaiavy eh tsy fahana. Afa tato edy zre tô nahavy ty. Môramôra vavanà môramôra na tsy pipiky hely tô o! Za fa mivôlagna aminazy ke zany afodia vavanà ary enà miboaha agnatin'ny tragnonay ao akato miboaha! Anà moa tsy mahay tsy tiagna! Tsy pipiky vaiavy tô i! Ataovy zay raha tanà fa nangiahy tsy atahorako! Regninà tsara be zany! Za hiala afodia vavanà nanda I tsy boaka fa fôty naniany vavako tô popoky! tsy fôty Anà toko tsy popoky voatagnanao e! Ary ziko mbola saika Frédéric e! Zay tô sa relely e! Oa! Ino ma raha mitomany anah Eliane a? Tegna tsy nampoiziko Frédéric raha natana zaho. Nialako taminay tagny zaho. Fitiavako anah nefa natanana nagnano tao za avy eto. Tsy nampoiziko mihitsy Frédéric za niala avy tagny fa bikibo edy za niala avy tantsoy tagny. Saiky na Frédéric. Zao Julienne e, izy kofa tsy dignina fiainagna tô manjary mipody amin'ny reo manahaka agny anah fa za ko tsy manampitamby anao e, tsy anara maha zao naky. Za boka Frédéric efa megnatra zare, fianarako nialako, avy ake koa za mbola andeha hipody akagny ary za niala avy tagny bevoka, za avy eto ndraiky tô raha mahavoa za aminah. Mijaligny za Zagnahary tsy haiko raha ataoko. Anah mantsy tsy Julienne e, za tsy te lala zany, za ko tsy nanora anao e, tsy haiko raha mahazo anah ke. Moramora amin'avoka na mahazo za zety. Tegna aleoko za miala fô Frédéric e. Koa tsy tianà kony za manjary mandeha ampidiro an-tragno ary mila tianà be hoy. Zao raha ambarako anà Liana e, zay hitanà io mbola tsy antitra, mbola tanora, mbola matanjaka zany. Ambilà malôha za hagnano raha magnan'io. Fa sakasika anà fogna, anà koa mbola hijanogno mahazo mijanogno. Fa anà koa fa tsy tamagna, ino mbola azoko atà? Mahazo mandeha anao. Tô za ndraiky Frédéric e, raha tana za io mbô jusque firiagnana hagnania fogna sady igny na raha tana za koa ataoko aminah koa. Ino lianina? Ataovy baka, tonga de mandeha anao, oary baka ataovy raha zany. Ary ho hitanao izy, sady za tô hisaraka feky fa tsy digniky raha magnano tô, ambakaro an-tragno fô mialà tianao igny. Na misy frais za tô ndeha hody amin'ny ry mamako, haiko ery mamako tsy hagnary zazany na ino raha nataoko zare. Igny efa traly, ataovy mahatonga anah jusque akagny. Hialy fa sao tô tô mahavy za akagny za na tsy mihinagna. Fa tandrefo fa liana zanako olagna, gadraiko mamana ndraiky papana gadrako aby, sao kira mitetetika angala ireo. Any koa tsika mifankahita. Ke raha fa tsy tianà tô zany tsy ndeha alako tô tsy maintsy alako fa za ko misy vola angalako tô. Ndao ary, mifankahita tsika koa zany izy. Ary enaboko koa lalahy mandeha anantsohiaka agny zahavanao azy. Hum he! Raha fa haiko raha mandigny zakaka reny mbola deko akagny, sagnatria ny vava. Zay, nda amizay anah mandeha fa mandany fotoagna anah e! Zay io koa mbola andia hiasa. Ok Frédéric, mbola hitady za anao amin'ny ora farany. Mbola ho hitanao foratana za eo aniainana tsara. Fitiavako an'ady nialako ray aman-dreniko izay nefa raha magnanindrika hitanao aminà. Zay, tsy nahalozo igny. Mano fitiavagna ambanivolo avy agny. Ndao agny, za tsy miraharaha zany. Sady anah olo tsy mitady vôla eo mipetrapoagna antragno ake fô kle ary milà mbô mitady vôla tsy le igny le vaty he zay za mila mafeno vôla agnaty gony mitsy zany tanjogna anah ze io manomboko ze ary milà tsy maintsy dreseko mivarotro avy eo amizay ze atako fomba amizay zany tanjogna anah ze io fa zanako amiliana igny igny tsy maintsy mitady za babany fogna na ndeha aiza na ndeha aiza tsy maintsy mitady za fogna igny zay ambilaza andeha amin'ny ary milà mivarotro tongolo a bazary arô hany. Ody ato maman. Ody? Wala, raha avy taiza ve andeha aiza? Oara papany e! Oara papany! Oi! Ah zanakao e, manankory ampidirigny? Ha! Ambilao izy miditra, ampidiro an-tragno ao. Avy zaho. Raha angatahiko aminareo papa sy mama zaza sy anareo moa tegna resy za hitanareo io e tegna mifona aloha za aloha ka tsika hikoragna tegna za sy anareo la za azafady e. Hein! Zay anao zay vao magnano maimody lianina an! Efa herignandro mahery zay. Mbola tsara malôha re papa sy mama kô. Humm mbola tsara. Anao io moa avy taiza anao io? Ah tsy izany zy papa sy mama fa noho ny fitiavagna nagnanognano fahatany za tegna ialako tsigny aminare ray aman-dreny eh kaiky moa za i raha tsy tiany nandeha nagnaraka izy tagny za nefany izy efa niaraka tamin'olo hafa tagny tegna voadona za hitanareo nirafitry am poteau mintsy Tegna vognony pody aminare mama sy papa ke raisonare lah zaho. Zao izy lianina e, zah tsy mila mahita anah mipetraka agnatin'ny tragnonay akato, anah ampodiana amin'ny tany navianao agny, ko tsy raisiny anah ndah mandeha mirenireny a bazary e, zah foana andre, sady enah fa voaroaka ta lekôly, sady nary loatra zany fotoagna tsy nianaranao avy eo niboaka tatô directeur nare, ke dikan'izany enah tsy de misy raha ilanay ho anah, ampiasay karapanondronah io bka raha nireharehanah taminay ty. Arena io tsy efa mpikibo liana karaha hitako fa mazavazava soranà ndre masiaka karaha. Ha! Ary sao dia marigny zany Liana? Fa misy kibo anao io? Za mahita paozinao indray ohatrany tegna marigny raha volagniny mamanao zegny e! Ehe, tegna inkeky mintsy raha koragninà zany mama e, tegna voa zalahy e, bevoka za irery avy tato izy tô fa tato edy moa mbola tsy haiky, izy ke tô fa geda de haiko aminjay. Hum! Lava be resaka. Entiko anao aiza boragna antragno ato. Mipodiana ndray mandeha anao mandeha amin'ny tany nipoiranao agny. Zay resaka volaniko aminao zany. Za ze tolianina tareto amin'ny tany misy ravinahitra zany fa isamboriko baka izany tsy raha ambelako maigny. Aiza miditra amizany ianao ramamany. Zanaka antsika efa nagnanognano fahatany. Ary izy nivolagna fa fa geda. Fa misy karatra. Marigny zany. Ambilao olo samby mibaby raha nataony. Za kosa aloha tsy handany vola andeha hagnindrinindry ravina ato mampikony agny zany e. Fa raha heky aminao mandehana anao mipody aminazy agny. Tegna marigny raha koragninare zany papa sy mama e. Hevitry anahy farany fô base amezonare frais za andeha hipody aminazy akagny. Aleko ndesiko aminazy agny fô izy tô hifona aminazy koa za aveke mbô raisiny ndraiky zahay sy zanako tô agny. Ataovy hanitra ho anah igny lianina e! Aiza mandehandeha aty mihitsy ianao koa tsy tonga aty ravinanto mandeha mangataka anao fa koa anao milefalefa avy agny miady avy agny vao milefa mandeha aty anao nandeha tagny tsy niera taminay fa nandeha nilefa zay miboa malakilaky amizay anao fa megnatra za sao dia hitan'olo am quartier ty eto zanakanareo nagnano adalagna mbola tonga antragno akao minday kibo maventy zay tsy mila mandehana amizay anao. Ya basy papa tsy magnino zany fa Andeha za tsy nampoiziko ndraiky za tsy voarenareo akato papa e! Tegna tsy nampoiziko za mbô nagnantegna fa managna ray aman-dreny za tsy ho very anefa an'izany koa ndraiky raha atanare za tsy magnino fa himpody akagny za papa. Anah hiboka mieritreritra hoe zaza tokagna ve aminjay magnano ze raha tianao hata. Ndao, ndà mandeha agny. Numéro-nay sy babanah mbola tsy niova. Koa tsy atao magnan'igny tsy raha misy fagnahy. Fay tsara izy ndray andro agny mipody atoy. Eo koa tsika mahita ny tohiny. Haiko ndraiky igny tsy hamono tegna zany igny. Tsy maintsy hainy fô tany misy izy. Vola zany kony mbola tsy namena mamay. Igny igny dimialigna igny agny hambiny igny hoanohoano amin'ny lalagna akagny. Ao ia misaotra basy mamay mandalo zaha. Are ndraiky aza mitokotoko mama mô za tsy hamono tegna zany. Ary tsisy androny koa ndeha agnadinoako are fa za tsy maintsy mipody aminareo atô fô zaha na somary magnantoana anaovanare zaha. Ambilay za hilanja ny adalagnako alôha fa. Tsisy magnino tô. Mbô zovy kivantaniko Ambondromamy aketo ze i? Eto amin'ny tsisy olo haiky na vokany araiky. Ary za tsara fa nijanogno tamin'ny Frederic ta mampikony ta satria haiky tsara za izy koa mbola midoko aminazy akatany raha mbola tia ho azy sady mbola mitady azy. Za vaiavy, za mahavita haigny anahy, tsy hagneky ndenkily fahndalahy za. Izy koa fa tsy tiany za, za toa manjary mandeha fa tsy raha dididiaviny akandriko volanazy. Volanazy zany misy dikany aminahy? Ah hevitry anahy farany feky. Allez za hitady asa amin'ny hotel rô hany rô ndre misy vaiavy mantotry ivelany rô ary izy rô ndre mety tompon'ny hotel dohany mintsy ndraso za ndeha aminazy rô nde mitany hasa sahy misy fogna mitsapatsapa vintagna tsa mahita fogna. Mbola tsara na madama a! Mbola tsara e! Mandroso sakafo mademoiselle e! Wah fa madame tsy haiko asa ino filazagna nataony any, hena ritra, ko vanille, ko saosy, lojy, tsaramaso, sisa sy ny sisa. Aiza tany na plan-kanigny 5000 2000 4000. Tegna azafady madame moa zahay tsy hisakafo eh! Fa misaotra anah fô ndraiky nampandroso zaha. Afaka mikoragna aminah vetivety zaha? Ya afaka fa aza de ta ela fa hitanao client nakah regny eh! Maro raha ilain-drey de zah mandeha mi-servir zareo ake. Ao eh! Tsy atantsika ela be ndraiky fa ia ndraiky iahe fogna valin'izy tô niany raha. Zahi madame tegna azafady aminah tegna milela by tena mitady asa zahi io eh. Mitady asa? Ary ana io raha avy aiza? Na karaha mampahazo tontogny hely to. Ehe tsy izany madame moa zaho io avy tantsohihy tagny tegna tsisy olo haiko kony aketo e zaho hitanah raha olo mineneh mivandravandra fo mandeha aminah aketo moa tsisy olo haiky aketo e azafady tegna mangataka asa aminah madame za tsindrovy lah za azafady e. Moi. Matoa na mandeha amin'ny tany tsisy olo hena atao mety misy raha nilifagna na na nisarabady na fakapiakin'olo avy tagny de tsy mahazaka mipetraka antsohihy atao pitraha. Aboa za malôha karatra anao e izy koa tsisy karatra tegna tsy mety fa za tsy mangala fakofakon'olo. Oui, tô misy karatra anah madamo izy tô hono izy. Raha tegna tsara ho hainah madamo problème ara-pitiavagna izy mahazo zah tô. Bikibo za de nialan'ny vadiko za halany za bevoka igny. Zany matonga za mirenireny magnanto moa tsy kapiakon'olo tompoko za moa mijaly fogna de zany matonga za mitady asa de atako hanitra ho anaha am sisa zany le raha nahazo za tô aleko zany miasa toy zay magneky vlo amindalaha aka fogna tsisy asa e. Kena bikibo io moa mba mahavita miasa ndraiky sao de efa boka namesa aminakahy akato afakanika na hagnano hidorodorogna eke tsy havita tambagna mbola ho za fogna manjary maty vola baka zay karamanà. Ehe, comme zany madame tsisy raha atahoranare fa ze raha mitranga am fiaignana anah za fô mizaka azy fa tsisy problème ho anare ary vogno za nde hagnano hasanare nde atako tsara fa tsy nde atako kilevaleva zany. Fa sakafo volaniko aminao edy e dimy aligny karaha manao akato ary anah tsisy dépense mbô ny savogninay antohanay fa. Izy zany. Asa ho saikinao edy. Hasa ndraiky tsy de mafy. Juste mi-servi ologno mihinagna re fogna anah fa zah mitagna fatagna stock ato. Ouii. Tegna misaotra anah madamo e. Anah inga tsara fagnahy a, tsy nampoiziko hoe zah mbola ho voaray taminah tato. Tegna misaotra anao e, tsy voavaliko zany fa Andriamanitra hamaly ny soa aminao. Atako zany madame vognonja hiasa tsara aminao akato. Ah mandroso anah ato edy e lakoziny regny vilagny jiaby regny koarinako fa marandraigny fa retigny aby jiaby tsy mila misy tsy voafaritry fa manjary masiso avekeo ambadiky io chambre anah tsy tiako edy ko mampidriky lalahy akato edy e mila anazy araiky fa mandry akato ary zah tsy mila olo miboaboaka haligny zany. Oh! Izy koa amin'izany madame tegna tsy mahazo matoky mintsy enah fa na lalahy indesiko ato fô baka tsisy eh! Mahazo matoky enah fa tsy ho izy ary za magnantô lah fa tsy ho tian-dalahy izy koa mbola lalahy vognona hanjengy edy koa tsy raha fa vadin-tegna. Ke zandriky mbo agnontany. Ah! Ino zany madame? Fa firy vôlagna moa kibonà io? Ouii! Izy tô tegna fa geda madame mora za hely kibo fogna. Ah! Ke vadinà ze tsy mba misy aloha aminà? Pah! Za fa tsy ahoany izy efa nampakabady le nahita vaiavy hafa izy nampakarine ka de za nialany koa fa by kibo. Ary anà kony tonga de fa miasa eh! Satria baka izy koa fa avy tôbily avy Majunga regny Tegna maro client ake. Ambilao areo hono hentagna anah io tonga de falifaso amizay ankapila am govety re sasagna jiaby. Aveo latabatra regny fafafafagna, kosikosehigny. Atao edy kony malôha asa fa tsy matototra akato e. Satria ko fa avy client avy Majunga regny feno hotely tô. Ary tô tegna tiandre akato satria za mahay mandre mandre vahiny. Ke fisikinagna anazy edy e atao fisikinagna ambanivolo be magnanio e mamizara e. Aveke mbô mila moemoehy tsy mila miavogno mila mahay mandre ôlogno ô. Azonao honogno zike zany anah karaha tsy magnaoara vilaniko zany. Izy koa amizany kony madame za tô tegna tsisy lamba e! Afa grossesse aminah tô ve de misy zipo matriatriaka hely agnaty sachet tô zany edy lamba. Ke lambanah lamba roy fotana aketo ah tsy ho zakan'ny client akato eh ho mantsigny baka anah satria tsisy olo anah tegna mila mividy anah kofa mahazo vola fa io mila soloagna. Vidiano feky za madame oe alagna am karamako sintrany. Fa ela loatra izy ko andigny faravolagna zany vo zay mividy lamba. Ya na ndriky amezako vola mandeha mizaha lamba am fripy akagny malôha anah fa tsy tiako izy koa môly malotoloto fa tsy tiany client akato eh tegna marigny. Ia, misaotra betsaka madame fa ino hasa tokony atako basy? Manasa kapila maro aby re. Aveke anah ndraiky moa fa nihina? Ehe, tsy ary nihinagna fa tsy tsaroako mintsy kony za zany mosary eh. Ary andraso basy anah amezako hanigny aveke kapila re tandremo tsara be sao de vaky fa lafo nividianako zio. Efa haiko madame. Eh! Mbola nisy olo fô ninakinika zah nagnome hasa zah. Tegna isaoragna aloha Andriamanitra satria namaly soa. Tsy maintsy hajaiko tsara fô hasan'azoko tô fa tsy maintsy agny fô tanjogno anah le hamelogno zanako tô. Ary haiko tsara tsy maintsy misy anjara fogna zaza tsy magnantsiny izy tô. Za zay ko tsy nagnano alifahagna anah avy tam Frederic igny mbola nialokaloko tankilan-dray aman-dreny mety mbola nianatra mintsy Satria ery papako tsy reraka hampianatra zah ko tsy raha fa zah nagnanigny edy natako eh negny tegna tsy are loha marigny eh boahany faningenagniky fiaignana anah zany eh. Veloha aloha miarahaba anareo Frederic sy Armela vita fomba ara-dalàgna anao haharitra ny tokantrano miteraha fitolahy fitovavy. Na zany na zany Frederic ty misy cadeau ameko anlah no namako anlah zany. Ya, tegna isaorako namana resy e! Tegna isaoragna fa tegna managna namagna mitsy za managna anao. Raha za tonga teto ko tsy niraisinao tsy nikarakarainao tegna tsy haiko tany nandianako. Ary avy eo koa mbola nagnome cadeau ko anao amina fotan'ny vadiagnanay zay tegna faly za laolo eh tegna misaotra anao. Avy eo mandresy noho ny maha namako anah koa hividy tôbily baka zahio sao anah mbô mahay magnano chauffeur de anah zany alaiky magnano chauffeur anakahy asa mety? Adray Frederic, vita tsika zany e! Za anie miasa parkage e! Afaka chauffeur-ntsika tôbile zany tsy magnino zany. Ya, tegna isaorako aloha anah mandresy fa zao izy, anah zany mety ho namako Andeha Antananarivo atsika hividy tobily io miaraka atsika roa. Ok ary e, miandry anao za mikoragna zany fa aleo aloha za andeha fa mbola mafy kandra parkage any e, mbola tady passage aby regny. Ok mandresy e, omen-dalagna anao e. Ma tsy nampoiziko ho vitako ny Frederic hivadiagnantsika tô eh! Ambarako raha vandivandinà fogna ko nena nikoragna azy igny taminah io eh! Ah le izy aloha ry miala tegna tsy resaka vandy e! Satria baka le olo niady tamina tato igny. Tsy miasa izy fa za fô mamelogno azy. Fa na ze moa ela tokony mbô miasa anao, haiko be fa tsy maintsy mifagnampy antsika roa mivelon-tegna agnatin'ny tragno toy ato. Mifameno zany e! Zay ny tegna marigny. Ary le vaiavy naniady taminahy igny moa tsy efa niteraka ndreky reny zigny? Ahaha, zay mbola tsy niteraka, fa izy agny ndraiky efa bikibiky roa vôlagna. Eh, sambatra edy izy zany eh! Antegna tô tegna fa tsy agnatin'ny hiteraka eky eh, afa tsy ho hisy zaza eky. Na na ino tsara ary mila ampodiany ndraiky raha volagnina teo igny. Noho ny tamin'ny aretigny nahateza raha nandidy zay o, hozy izy dokotera fa de efa tsy afaka hiteraka eky zah eh. Ah zalah, tegna diso fanantenagna zah ry Mila oe. Tokony nivoala baka na tamin'ny mariazintsika mbola tsy vita igny hoe tsy miteraka za. Zeza ze lasa diso fanantenagna am raha magnanjany. Tegna tsy tiako zalahy e tegna marigny. Ary za ze tsy miteraka zany moa tegna ialana donko e. Tsy ibaka fa tsy sifitrika ry Mila raha fa vita i ary za fa tsy handany vola hagnano divorce zany. Ah zalah. Ana Frederic aza miasa lohany zany. Izy ko na fa vognogno mila zaza zany, zany tsy sarotro zahagna zaza zany. Izaho zanak'ologno tsika, tarimintsika. Atsangana-tsika amintsika izy eve. Hay! Raha volagninà zany mila tsy possible anie zany e! Za boka tiako le naterako fogna igny nitezaiko akato fa za tsy mila le efa vitan'olo zany! Zany tsy possible! Ajanony ho agny koragna zany Frederic e! Ny hankatsaratsara velon-tegnantsika fogna atantsika amizay ke hoe fa tsisy raha tsy vitan'ny vôla zany e! Ehe! Ho hitako eto zany ry Mila ô! Ary manakory moa vola nentigna anah igny akao? Mila ampiagna sa le ka fô mahampy? Le entagna kabaka malôha Frederic mbola tsy lany. Andrasagna lany entagna jiaby zay vao za mangala vola aminao, magnampy le vola aminah ato ampiasaigna, vidianagna entagna maromaro. Aa tsy magnino basy zany fa za i baka amin'ny herignandro igny tsy ho antanagna aketo fa andeha Antananarivo zaho zay rony mandresy ande hividy tôbily fa na aketo anao miambin-tragnontsika. Tôbily zany agny moa tôbily manankôry aveke atao ino? Ah anare zany koa atao ino koa moa tôbily zany? Zany tsy tôbily agnanaovagna ligne zany na hitateragna ologno. Fa anaovagna zesta am tanagna aketo lesy mitsangatsangana isaka harivariva regny. Zany ilako azy. Ary zany ne quatre quatre mitsy vidiko io. Oa Frederic, anà misy vôla vidianagna quatre quatre zany kay tsy ale vidianagna tokotany na agnamboaragna tragno vôla zany lanilanigny amizany fô. Ah! Zany mbola azo vidigna afara zany tokotany zany. Ale malôha tôbily zany azontsika mbô tahitan'ny fokonolona aketo fa hoe tegna manambola marigny atsika. Aô! Ya e, ndavy di zany. Ela eky ny ela fô mbô hianjogno agnatin'ny katikaty ekay mpivarotro tongolon'ny mampikony. Sady zay mitsy. Sady amin'igny anie tsika mba afaka mitsangatsangagna, mandeha Antsohihy e, mandeha Ambondromamy, Majunga. Mitsangatsangagna. Ary za ambarako anao, izy koa tonga Antsohihy kao, hitako amin'ny lalagna rafoazako regny, tonga de efa porotsiky rano maloto. Hay! Tsy mahay za baka zareo. Ia, dikan'izany baka zanany mbola tia anà, matoa na managna toe-tsaigny magnanjany amin-jare. Tsy agny. Ampafantariko zare tsara fa olo misy vôla za fa tsy matomatoty teo igny. Ary aiza moa rahalahy navolagnina igny karaha tsy avy izy tamin'ny antsika nagnano fomba igny sao de endriky Frederic vandinazy igny e. Problème nazy tamin'igny anie ary mila ho narary e, zany fô tsy naviany. Fa andraso antsika Zafitananarivo avy agny mandeha agny antsika mandeha mangala azy. Zay madame fa zaho ro andeha am patron akagny e, satria ma zare zaiky be moa fa mandigny zaho, tsao fogna za koa tandreo hoe problème koa. Azoko ny anto homagna amin'ny hotely Frederic fô za hivarotro egny aboaka entagna, tsy tafahandro baka. Aa ya, tsy magnino zany, zay hitanao fa mety fogna ataovo. Fa hariva za mangalana am tany ivarotana rô i, anah tsy mahazo mody manokagna. Aoa tsy magnino zany, vao maika tsara. Efa sivy vôlagna zay niasako tato. Fa isaorako Zagnahary fô ndraiky fa tsy sarotiny za niteraka igny. Miboaka soamantsara zanako. Isaorako Zagnahary alôha e. Tegna isaorako. Asa mbô manankory ry mamako zay okagny? Frederic amin'io tsy ary nagnantso na indraiky. Rehetra za niala avy tagny igny izy tsy ary nahay nagnantso za jusque niany. Tsy ary nagnantso zaho e. Pa! Fa izy ndraiky tsy ahoako e. Mbilavo izy koa fa tsy hagnantso. Ataoko ino koa moa izy. Tsy hamaiky azy fô zanako tô kofa geda. Zany raha ambarako azy. Ary tsy mety ambarako zanako ao hoe izy papany. Olo lefaka magnan'igny. Tsy mety ampahafantariko azy e. Fa na ny somary mijalinjaly ndraiky zay ndraiky zanako akato. Pisopiso hely zanako tô ndry. kely mahafinaritra ho anah. Akory manakà atao fa ny faretina mô kaboka jiaby an-dakozia ne ka. Ia fa vitako aby jiaby madama fa masaka fa fa voafaritra fa tsy masiso zay. Aô mila monjogno bonheur koa ny mamanazy reo e ary manankory moa ny zaza ka ô tsy de bitomoagny mbô megnimegny nono. Ehe ia za de efa avy nampinono azy e tsy bitomoagny izy toaka ato. Humm tsy bitomoagny edy izy ndry. Aditsoa le nazy fa sao de marary ny akeo izy gne tana aloha magnanio ary zaza magnanio tsy mahazaka kekitry aloha aditsoa le nazy avy ake na afaka mamela akato ndreky. Ia, marigny raha koragninazy zany, efa tsika hagnano zany edy za te mô na fa avy. Ary anazy beky mandry e satria baka soferan'i Diego igny efa nagnantso za handika ake zare niany sprinter aroa ke dikan'izany mety halinkaliny zare miditra ake fa naza mandry fogna mety maherin'ny 40 zare hihinagna ake ke mila miasa miasa ko nena niany e. Eia, andraso tano hely basy zanako tô moa za iny diseky malakilaky madame satria o zaza ndreboka fo commence midory igny za miseky igny haiky mbô mihatakataka hely torimaso anahy zany. Ia marigny kony zany e, sao de fogna anao midorigny ake za tsy mahavita mi-servir olo 40 mahery zany, ndao aza de magnano raha hely ndraiky anao edy e. Ia ok madame za fa izy e, hum ake aloha zanako. Patron, mbola misokatra hotely raiky io e. Ya, tsy magnino moa lesy fa hijanona eto mihitsy antsika fa zay tegna mosary e, satria mbola misokatra moa izy ndreo ato feky antsika mihinagna. Aleo ary tonga de ampangalako sisiny le tobily e. Zay, ampangala sisiny tsara fa sao misy contre attaque tampoka avy agny e. Ya ya ya. Moa misy client avy ary zareo tondre mbola olo-droa fô tô ndraiky mbola vitako mi-servir eto ary za igny te efa ambory miaraka raha tobilin'i Diego regny efa navy ary mety misy vôla izy reto. Mandroso anareo ramose a, mipitrapitraha. Ya, misaotra madame. Ino aby moa kapoka misy akato? Akoho amin'ny vanio, hena ritra, lako saosy, tsaramaso, kabaro, maro feky ny ze akato e. Ya, tonga de ataovo felmaogy miaro hena zany e. De ny Ia. manafo ty tsy haiko namako ty. Hena madama atao akoho saosy e. Ah, ah, demi 4000 e, plat o 5000, atao demi sa plat? Tonga de efa ataovy plat madame fa tegna mosary anie zay io e. Aô, ary namana io mpatery fa karaha tsy nantotry ndraiky izy nitsangana fô. Mantera lesy mandresy e, mantera fa tsika anie hihinagna e. Ah, zay edy madamo tsy haiko hagnontany anao satria boka aminahy karaha mbola tsisy ologno karaha mbola zahay fogna. Tsôtra mbô misy zaza mirenireny aminahy ohatrohatran'izany alainay fa zay io boka tsisy zanaka mbô tery hanan-janaka zany. Zanaka e, ary zy mô vidigny sa amegny fô ary avy ake mô izy amegny anahy mô idôhana aketo sa andesina magnaraka anah. Ya, izy aloha madamo ndesiky satria boka zaron'ny madamo ko tsy niteraka de mba te hanan-janaka zaho de tariminay zany izy avy eo. Ia ka ndraiky misy fa mbola zazamena e, mbola vôlagna raiky zay, vôlagna raiky sy ndraiky herignandro. Tonga de mety zany patron a! Teneno ihany madama anao vidy biberon azy, tonga de andesintsika izy zany. Ya, tsy magnino zany madame fa tonga de efa andesinay zany. Ke ohatrino moa mba amezanareo zaha re, za de mamono za fa sarotro magnavidy zaza zany, mampigadra kony zany e. Sady tsy de kiniako kony handafo zany e, zaza zany ndraiky raha hitako tsy ho velogno reniny fô satria izy mpagnampy, tsisy vadiny zany fa tsy mikonty azy ke aleko izy alimegna re fogna, ary hitako mahakojakoja azy. Araiky izy aminareo tsy ho faty fa ho velogno soamantsara ary ho sambatra koa. Zao izy madame, amekenao vola am sachet toy 50 millions izy io e. Ouii! Vao maika tiako. Anare tegna tsy mila homagna aketo e satria boka tsy ho takatra mamany havy. Ndesinare loadoaka akagny are mihinagna ndesinare akagny zaza e. Ma misaotra anao e. Zay mandresy e! Tonga defa vola am tobily fa atsika ndeha fa tsy ho takatra eto. Sody mamay be zany patron e! Tomany agnaty tobily agny zaza io par tonga mampikony any. Iny le tsy mitomagny zany e! Iny mbola zazamena e! Na zindry ary mbola mandry ah! Tô le zaza e! Lilafiko feladianare mbô ndao aky lahinare mô tsy ho takatra mamany e! Tegna azafady. Ya, ndeso atao izy madame fa andeha zahay. Ma, mbô manakory eky délire-n'ny Liane ko mahita zanany tseke mety tegna ho lefaka donc izy e zanany tiany be io moi na de zany ndraiky akajiko mbola volanahy e izy ko tsy tamagna avelako mbola balaka agny sady zany tsisy tsy la tsy ahoako e tsy ahoako amin'ny afarako. Oa madame, oa madame ô. Oh. Aminakagny moa zanako. Ehe. Oa zagnahary tsy atoko ny zanako misaotra la fenêtre indreo e. Zy mara tsy nafodina moa fenêtre i. Za loso ny zanako maty za zagnahary. Wala ataoko akory zany niany. Oa zalahy. Mbombo fandriagna edy ka tsao nisisisika aka fogna zany. Aiza ndraiky isisika aka. Akilabaka le i. Maty zao. Wa ana manginy mody magnano raha mampilefa client anahy. Tsy haiko tany izavako zanako. Ma Frederic, mba tiako eky raha natanà tô e! Asa mba taiza eky nahitavana zaza magnantô? Tegna lavitry madame nazahoako zaza tô mbariko anao tamin'ny fitaizagna zaza kamboty Antananarivo ka nazahoako izy toy. Tegna mety ndreky raha natanà io e satria abako izy mbola menamena magnantô tsy hainy iadany ndreky nininy. Izy ve bka ko gedageda tsika fagnantsôvin'ny mama ndreky papa. Ia, zany izy baka nangalaka izy mbola menamena io, amizay zany tsisy raha hainy fa tsika fagnantsôvin'ny mama ndraiky papa. Fa izy foa raha volagniko aminao karakaray tsara zaza e, afa tsy isika ekeo. Mato ndreky baka Frederic matokisa nama tsy maintsy voakarakara na antegna fa tsisy edy kay lentagna koa tsy kolokoloigny. Fa izy fogna ry melahy o tsy maintsy karakaraintsika taratasy momba azy am fanjakagna, avy zany izy milamigna am tanagna aketo tsisy raha tokony atahorantsika. Afa avy mandresy zany e izy zany klaxon antany zany. Ya tegna izy marigny zany ary manakory maha entigna anah fa voahomagna moa jiaby? Hum afa pare. Oh zoky lahy e! Ah karakory zandry lahy? Ah hitanao e! Andeha zahay de anah zany mikarakara raha an-tragno aketo, ataovinà hevitra zany mba hampilamigna raha aketo. Zah misy nagnavariko anah avy Antsohihy agny andeha mampigony aketo hikarakara raha aketo. Fa zahay zany andeha Antsohihy malôha antsagnatsangagna hely. Ary anah ko andeha Antsohihy zany ry anah melomelo am baban'i Liane agny fa mbola miambigny anah zare zay o! Ary vaovao ratsy ankoatran'izay koa! Liane zay lasa lefaka akagny e, tegna otra vandy izy na dbt io. Nagnino tsara ngia ha ampodiano ndraiky edy. Afa izy izy ambarako anazy any Liane agny lefaka mitsimpotsimpogno raha moron-dalagna homagna borikarogno. Raha nanakory raha nalefaka azy rô raha nagnino. Ehe araka ny koragnan'olo baka izy nibalabala tsy haiko faritra Ambondromamy Tamambokony izy nipody avy tagny tegna fa lefaka e. A ary aiza zanany rô? Ehe, fa izy tsisy zanaka kony izy mibalabala agny zany e. Ehe, kabaro an'inah zany e. Fa i baka ologno samby amin'ny lahatra nagnaovan-jagnahary azy zany kele. Afa lahatra anah zany zay. Ary mbo tokotokony firy andro moa ry Antsohihy agny? Aha, i baka arakaraka ny ambiance akagny fôgna. Izy koa milamindamigny maharitraritra hely. Fa izy koa atao hoe tsy milamigny de malaky mody. Fa zao fôgna, raha ôhatra moa anao koa lany vatsy, Antsoa fogna zay de andifasagna vôla anao. Bon, ok zany, bon voyage re Bassin. Ya, ok zandry lah. Ah, ok zoky lah. Ela loatra nareo patron fa ataoko tsy raikitra ty dia ty e. Aa tsy maintsy elamigny lesy aloha magnantony tragno koa mandresy e, zay vao mandeha. Ao, tonga de midira agnaty tôbily amizay patron. Mamahay loatra andro zany a. Ya ya, midira anah madamo e, andeha tsika. Anah madamo tsy mandeha mi devant oe, fa allez zay rony mandresy fa mi devant o anah afara akato re rony zaza io. Ia, sady efa arakao ka zah malalaka tsara be afaka misolo lambanazy. Raha eky aminah mandresy ataovy môramôra fa ny fasana tôbily fô tsao defagna ohatra tana magnano raha masazy mampikony aketo tsy tiako rony e. Aa na zany na tsy zany ndraiky mandresy mbô ataovy mafimafy fogna diantsika fa atsika anie magnenjiky lera koa e! Sady quatre quatre ty tsy raha taorana zany madamo. Mila mampiditra gasoil maromaro tsika patron fa sao de lany andalana. Ya tsy magnino fa alou reo tsika mampiditra gasoil zany. Zay, veloma amizay tobily fa atsika andeha fa taraiky e! Ok patron andao ary tsika e, roso ny dia. Ame vola, ame vola e, vola, vola, raha mafoaka, ame vola. Zanako aminao i, zanako izy, ny zanako aleo atao. Humm sambako nandeha tantanagna nantohy tokony e, ary raha maresaka ho anao izy ary mahatamagna koa o. Haa antsoiko ny madamo maresaka e! Hitanà tsika zay io am bazar haute ville tsika zay io e! Sao fogna anao tsy mahay. Asa raha mbô manakôry aky ambiansy am tanàgnan'i Antsohihy tô kôfa harivariva. Hum! Izy ko ambiansy baka tadiavinà madamo tô eh! Tsy laninà raha ko ambiansy amin'ny Antsohihy edy eh! Sady atsika anie madamo niany andeha mibara namagna zay antanam-pizigny akao maresaka zany ao atsika misaoma karaoke hely. Pah! Tsy haiko aby an-tanam-pizigny zegny eh! Na zah tsy ary nandeha tanàgna zany. Ah! Andraso edy malôha madamo, ohatran'ny haiky vaiavy lefaka roa i! Sa tsy azonao onony vaiavy roa? Zy ndraiky ho anah karaha olo efa vitako fô tsy tsaroako fô tany nahitako azy eh! Ouii! Eh tegna liana i madamo eh! I boka le vaiavy naty taminah tamambokony tany igny, tsy azonao onony? Ia monekany, ary tegna izy eh! Raha nagnino lahy eh! Eh za kony tegna mbô gaga eh! Sa sanatria ny vava hoe zanany. Na tsy sahala amin'izany tegna hoe nalefaka azy? Hum sao ndraiky mbô nivorehin'olo nahalefaka azy io e! Ary mahagaga zah na ray aman-dreniny tegna hoe miseho manam-bola regny nefa karaha tsy mikarakara azy, karaha nambela ndre lefaka fô lianina indreo. Mety mikarakara ndraiky zareo anjare moa atao akôry e mitahôly lefaka, madigny any e maregny maloto koa. Alou izy mihetsika vola madame fa hitako baka izy ndray karaha mangatangataka vola amin'olo sady mafelantsiny am zagnahary koa zany. Humm ndao edy e. Ame vola, ame vola zaho. Ma, v, v. Tô, tô volanà tô. Oa, Frederic! Oa, ary nagnino eky za maloto be magnano tô e? Ana tô moa raha lian'ny raha nanjary lefaka sa raha nagnino? Ma, tegna tsy haiko ny raha nahazo za zany Frederic e! Oy, megnamegna eky za zany e! Ouii! Mason'olo jiaby ko mizahazaha be ahahaha! Andeha hody aloha za fa tegna tsy tafaboaka raha magnatao maloto loatra za eh! Ho avy Frederic mbola hiarahana fô va hiavy tô? Ary zanakantsika ze very tambondromamy tagny tsy hay tany niboahany tamin'ny hotel be ta tsy haiko aiza aiza tegna tsy haiko anah Frederic tsy ary magnantso na message tsy alefanah fa mifagna am vaiavy io fogna anao. Zao Julienne, ndà malôha anà mandeha mody an-tragno mandeha magnadio hegny. Ana ndre mbola maloto aveko mahimbo. Ahahaha andraso aloha. Dikan'izany zany niteraka resy vaiavy tô? Aboady zahavako zany kare kasa fanahaka anah sa tsy fanahaka? Ary tsy zanako Frederic. Ouii toro tsy afany e! Aoe jahavako amin'ny sofiny nazilany ankahery. Ouii zanako Frederic e! Misy kambin-tsofiny izy ndre! Zanako zy zanako zanako ary iza mifamadriky. Dikan'izany zany Frederic nareo nangalatra zanako tambondromamy tao? Ary io izy nanokatra la fenêtre io? Hein! Tantara lava be zany Liana a! Zahay tsy nangalatra zaza fa le madame be lava be ta Ambondromamy igny, igny zany nagnome zaza teo zahay, nandafaosy taminay zany e! Ouii tsy nampoiziko vitan'i madame lavapeky be tao igny e! Ay zany nalafony tamin'ny client jiaby amin'ny mitety hiaka tô zanako nazahoanareo azy? Izy efa sahiragna ara-bola avy agny zanako nalafony? Tegna marigny Naliana, tegna tamin'ny hotely marigny nazahoanay zaza io, ary tegna zanakà marigny izy, ary haiko koa zany koa nahatonga anah lasa adala io, anah fiteny amizay nahita zah igny nipody fagnahinah io. Zah te moa lasa lefaka. Ia, tegna lasa lefaka anao e, satria anah te moa nangatangataka vôla mitety bazary jiaby io. Humm! Tegna mafy aminahy kondra nahazo zah zagnadiagna zah e kony zany Frederic e! Tegna azafady madame Alfasoto zanako moa tsy diniky tsy mitagna azy Alfasoto tegna miala tsigny aminare. Ia, tsy magnino zany madame omeko enazy to, ary zaho koa tsy hitarimy zana-drafy zany. Zao Juliane e, mbola tsy omeny anah aloha zaza toy satria baka nandria mbola maloto tsao fogna misy microbe le zaza fa aleo zany anao aterigny am tany misy ray aman-dreninah akagny malôha, agny aminjay zany mahita le raha tokony ahitantsika akagny koa. Humm za ndraiky tsy ho dia raiky aminareo ko mbola miaraka am vaiavy io e, vaiavy io tsy tiako mandeha antragnonay okany. Tsy magnino zany satria zay kamo misy tobily zay o, zareo ry chauffeur mijanona agnatin'ny tobily, atsika aminjay miaraka mandeha amin'ny ray aman-dreninaka igny. Aô za tsy magneky koa tsy am devant koa za fa zanako mila marikitry za. Efa nandeha aman-taogno zay vao hitanao Frederic a! Ary rehefa nandalo fotoan-tsarotra zanako ary efa nijaly mafy, lasa adala, zay vao hitanao. Tegna azafady papa, ata manakory moa fiainagna zany fa za ndraiky tonga aminare akato tsy tagnam-polo fa andeha agnome voninahitra ray aman-dreny. Za hitanare malôha tegna tsy kihiôzatra fa noho ny anah nagnampody fagnahin'ny zanako lasa nalemy za avy ty. Ary aiza zafikelinay? Ya, izy baka izy aminakahy tô, tô le zafikelinareo. An! Dia manontany amin'izay ary za zeo, manakory programme nao amin'ny zanako io? Ya, za baka tamambokony tao papa afa nangala vaiavy de nagnano fomba zay nagnano mariazy ke nony le madame ko aminjay zany tsy niteraka de tô koa mare te maman-janako dia tsy magnino fa izy fa ke ampakariko vady de ata divorce anay sady niaron'i Liana hitako fa tegna anjara Ary za nahatsapa fa tegna nafy fangirifiriagna nindesiny tamizay ro niaraka. Niafara nandeha tambondromamy, tamampokony, jusque izy lasa lefaka io, jusque zay zay mbola fankahita koa atako fa tegna anjaranay roa. Aza matahotra na Liana, fiadanagna amizay iaignantsika roa manomboko aketo. Za malôha papa sy mama tsy vonoky anare fa izy kô idôko antsoy aketo alôha za tegna megnatra e! Satria za fa volagninareo hoe fa volefaka zany. Ary koa hitan'ologno za tsy maintsy hivolagnin-jare fô hoe adala sidra. Aleko zany za hipetraka mampikony akagny satria aho agny mbô haiko fa tsisy olo mahay hoe za fa vilefaka zany izy koa midoko akagny za. Zao Juliana, mandra-pahavitan'ny divorce-nay ny Arimelama aloha dia mijanogna amin'ny mamanà ndraiky papanà aketo anao dia vita amin'izay zany divorce dia alaiky amin'izay anao fa na ndraiky zay matahotra fa tobily tsy ndesiky fa ajanoko aminare aketo. De chauffeur iny amizay zany mijanogno aketo, iny amizay zany mitondra anareo mivezivezy mandeha mitsangatsanga amizay tany tianareo imboagna. Fa na ndraiky andifasako vôla fogna ivilomanao. Ouii! Ke jusque friagna zany za hagnanjany koa Frederic, hiaigna am fiaignana tsisy vady koa? Aleo fô za andeha agnaraka anareo akagny e, ale za miafimiafy am chambre fô aloha mandra-pitapahan'ny divorce anare zany. Sady zanako mila nono amizay fa tsy biberon nareo i fogna raha hidrodroko agnatin'ny hegnenasy fa mbô ilainy koa nono. Eh marigny hina zanako eh, araho agny izy za mbela mandeha manokagna zany. Ya, tsy magnino zany Iliana, izy koa zay fahitana mety arahina zany teninà zay. Fa zao izy, aloha zay andeha fogna, tô zany misy vola 2 tapitrisa aloha mba fagnajagna ray aman-dreny. Avy eo koa zany mba fangalako helokinakahy zany tam fampijaliako azy tankilanare koa. Zay. Enga anie mba marigny amizay raha ataonareo roa ty fa tsy vandivandy. Ary misaotra anao koa Ravinanto nahatsapa ny zavatra tokony atanao. De mitsodrano anareo zaho mba haharitra hatramin'ny farany ny fivadiagna ano tonga amin'ny tanjona irigny. Raha misy mampanahiragna aiza misalasala mandeha tô zanako eh! Are Ravinanto, are ndre moa fa manana hongotra efatra, mitsoriaka fô reo mandeha antsoia tô efa tonga ety. Ke dia tsodrano anareo izay ndraiky ry madamiko amin'izay fifankatiavanareo izay. Eah zay donc papa fa handalo zahay fa mbola lavidavitry tany himboagna tô eh. Ia, nina jiaby papa ndraiky mama eh! Andeha zay fa amin'ny magnaraka koa mamangy vangy retoy. Ya ya, ok ary e! Misaotra tamin'ny fandaminana ry zanako dia bon voyage reo e! Ia eh, bon voyage anare, nay aby igny, karakaray tsara zafikely client a, aza apetrapetraka sao very koa. Matokisa anao aminjany mama fa soloako fotoagna jiaby tsy tankilako regny. Va hiavegna tôbily kay Frederic alefaso taxi brousse moa za tsy tiako tôbily araiky amin'io izy koa mety tompoko azafady. Aa tsy magnino zany fa andraso volagniko izy. Armela, miboady anah azafady. Ah nanakôry Frederic? Ary nanakôry moa araiky tô eh, karaha fa nahazo saky. Tanao eh, fandaminagna akato, anao mandeha taxi brousse satria iny efa avy akeo. Ary zao koa, divorce antsika roa tsy maintsy tapahagna tonga mampikony agny. Satria zah tegna tsy vonoky anah fa tegna tsy tiako miaraka mipetraka amin'olo tsy miteraka zany. Tsy tapahako divorce Frederic eh, ko tsy magname vola za na 4 tapitrisa ilaiko. Za fa nilanina fotoagna teky eh, avy ndraiky za hisarahana be ake amy raha tsisy dikany. Zay fa za handeha eh, ilaiko vola 4 tapitrisa zany aveo za isonia divorce zany, ko tsy zany za tsy hagnano eh. Ary toriko ko anah ko tsy tapaka azy. Ah! Ino problème amizany? Zany misy aminakahy vola zany. Tsy adinoko marariko ana poulet de serre tsy miteraka io. Ndako mandeha agny e! Ah! Humm tana Frederic za tsy mila fankaratsianao azy na hoe hifamaly eketo anareo fa alifasy fô izy de zay, zafady. Izy boka fa lasa igny, midira aminjay anah fa tsika andeha. Zao aza mandresy e! Ale boka hazava aminah le raha. Izy zany tegna madamiko. Avela zaza nividintsika tagny zany zanany zigny. Le zaza very igny de nividintsika. Mbola izy aminjay zany izy mipody aminay zay koa. Dikan'izany boka ny mbola zanako fô le zaza io, mazava ho azy. Zany moa izy io, ary tsy tia moa le sipasipa nindesy lahy tamapoko ny farany igny. Izy le sima ndresy e! Dikan'izany alou alaintsika le vehivavy lava be any hotely igny le vola e! Tssy! Laolo ty, zany lesy fa vola maty zany e! Aza mitady problème amizany eky fa ambilao agny vola 50 millions fa tsy problème. Notandrignesintsika teo Neny gny tsary aloha ka.